Pacitan Taragas. Saika Antsasadalana dia ampenin'ny Eric Ravalosoa. Ireo mpamelona ny tantara Antroliva no voary, Very no Mendy, Ery Valosoa no Tiavo. Panatotosa Ery Valosoa. dia avy io tafona amin'ny fiaraha-miantoka ny asambarana zany rehetra zany tia. Dia ahoana nefa ondrenao? Azoko rindra ny ora sy ny fotoana e. Ary indrahoana? Izaka anatika ny hasoan'ny endrika ao matetika. Hiro azy zany ka avy tapongina ny fianarako. Dia izaka koa anatika ny fiainan'ny isanandro. Hiro azy koa zany mba ampitovy tamin'ny tongananareo mianaka. Tsy mety zany Tiava. Misy alesorana sa misy tovanana ki? Fonondoka ny alina rehereto aho zany. Amin'ny fotoana sasany dia eo anilan'ireo masoandro ny piranao ianao. Fa amin'ny fotoana matetika kosa dia ohatratrako mandrakariva ianao e. Mbola atao tramisy mivadika isika no mipetraka any amin'izao fotoana izao e. Isan'alina ny tiako indanana sandranao e. Mirahalahy zay ka izano Etsika nefa ny voalohany voninareo mianaka. ianao no holoharan'ny taranako e. Ary ndrenitsy kosa no nahitako masoandro. Iray toerana mipoko-nareo mianaka kia. Inona no mampiseto anao amin'izany? Tsy ho irery ho ianao e. Anao ny foko, anao ny fanahiko, anao ki ny fatako manontoro. Fa ny fotoana tsy maintsy zaraiky eo aminareo mianaka. Dia tsy maintsy ho latsa-danja raha tsy atokana ho antsika amin'ny fotoana rehetra. Aditiko ianao e. Fa nyrendriko koa andraikitro. Izy aminay ary naveza-danja kokoa e. Tiako tako ny fianarako ianareo. Ka izay hatomomana azy no katsahiko mandrakariva ao an'eritreritro. So dia fampandrina drisy zany e. Fa manao tohatra fiakarana fotsiny ianao. Tsy ho sahiko ny anitsaka anao raha afako. Betsaka angizy zanaka arivo azo tiavo-palaty. Lehilahy aky miteny an'izany aminao aho. Manay ary Tiava. Inona mampanahy anao ry voara? Tovolahy arivo ianao. Misy dikiny aminao nga zany? Malaza ao mirenty lalao arivo ka so laloviny tanorany hatramin'ireo tena tia azy. Aza hitako ane zany. Tsy mbola tsikaritra ao nga fa nasamy zanaky ny ray aman-dreniny aza dia misy ireo tsy mitovy. Mifanipaka amin'ny lafiny maro mihitsy aza. Fa ho aiza mity andro mbola maitso ny anao Tiava? Vao amin'ny 4 maraina angiza ao e. Misy mpiara-mianatra tramiko hovonjeko zery neny a. Atahorana itsoka nga izy zany no tsy maintsy hovonjena maraimbe toy izao ka. Tsy zany fa andehanatra izay dia mifapaka fa relalana ihany. Fa fianarana inona ihany ary ty mampivoaka maraina sy mampody alina anao ty e. Isy fianarana koatry ataoko very neny a, neny akatso e. Efa fantatry ny ihany fa vonjena maraina iny toerana fa betsaka ny mpianatra e. Sady manana ny fandaran'olona ihany kosa ny mpampianatra izay tsy maintsy vonjen'ny mpianatra. Dia tsy maintsy mandeha maraina mba mamonjy toerana loloa e. Fa aiza no alainy zany namanao zany? Tsy lavitra eto ngery neny izy. So dia mba endahany sasany ihany ary nareo e. Tsy misy an'izany. Efatra minadanga izy hery neny miaraka e. Dia mandehana maromaro raha amin'izany amin'ny manaraka fa so dia hita angano andy. Ary mba misakafo aloha vao mandeha fa so nony e. Efa namasaka hanina angano iny? Tsy namasaka vary sosoa fa ireto misy mofo sy tsy te mafana e. Tsy haninandreo kabary neny ka. Fa maninona e? Ka sotara eto ka tsy azo toerana tsarako. Mihinana ihany na dia kely azy. Mila sakafo ihany angianaka ny fianarany. Dia tamin'ny firy ianao ny ala tany aminareo? Tamin'ny efatra sasany. Zara tsy nendahan'ny sasany tany an-dalana tany azy ianao. Zanary miaro akia, miaro ny fitiavantsika koa izy. Na izany aza tsy tokony handeha maraina be toy izao ani ianao e.
tsy manahirana ny taxi brosy makaty e. tsy misy olona ankizy izany ry voara malalako a ianao nge noheriko e. jereo ange mbola matory daholo ny olona ato an-trano ka tsy zao fanginan'izao ve ny tsara kia dia sika hitazatazana isana mbaravarakely fa miandro antsika jiry azy ange ny mivelany ao dia forotsaky ny andro ny maraina nanakotra voaro satroka anao angatsika haminoka anao satroka anao angofotra anlorako hafananao anao satroka anao iara rehetra anohofako ny hafanany molotra ao fa satroka mihitsy ny itongilanao eto fantanteraka koa ny etaetanao mba nahatsindriko dora ve anao io alina mba mipizytory anao mandra-patongako ary motsy efa sasany andria tokoa metanao tato etsorako izany malalako izany ava tiavo mandrakizay ny mandrakizay anao ny mandrakizayko ary ny etahitanao ny fanariako tovy tanjona mpandinisika ka aina kino fetra fa ono ahy ny fitiavana kiny tokony hibaiko ry voara fa tsy ny fotoana ako masaka hifotona ny fitiavantsika fa ampiseho ny vahoaka ka inona mbola mantana mbola somaravo ny fianarako tsy mbola vitange ho any fianarako ka amantana tranodongo feno mainko ka raha iraparapa amin'izao ika sika mila tsy hoandroko mihitsy mifahavitary ny fianaranao ka tady dio fa ny maika no mety hopotraka ny maika no mety hanenona fa ny miandry ny fotoam-pihotazana no ho afadina amin'ny voankazo masaka ifotona kia iny ary tsy mbola nandeha teny diso taminao koa hitao ako sady tsy mbola nahita toetra sadasada ihany koa mbola miankafitiana amin'olona ka zay sitraka ao ny teloko e zany voaloboka masaka ifotsiny ka manaletaheta mandritra ny andro sotra kia ka inao zato resaka manokana tiany atao amiko e mahazo toerana aloha ianao e eto raha ny tenininy vity ny voyage dia tia nataonareo ry tiava nandritra ireny fotoana ireny ka hatramin'izao nefa dia hitako tena nisy fivana ny toetranao miova toetra hoana ry niny hitao miady saina lava sady ny mahiandro amanalina e ka mafy ange ny fianarana ry niny na izany aza dia ny sakafo avy ve ny tsy tsaroana izany mihitsy ny makahianao toy izao ka zareo ange ny tarenao e maninona e koka toan'ireny efa nahazo taon'ireny faniriko angery neny ny haloziko ny fianarako any ampitan-dranomasina izany mampirofantatra toy io rehefa vita matsy ny tatitra mombiny voyage d'étude iny dia mba ho moramora antso ny ampita ranomasina amin'ny alalan'ny fangatahako vatsim-pianarana ekeko izany fa sao dia misy zavatra hafafeninao amiko koa sary ety ianao fa lalimaso sady tao anatin'izay fotoan'izay dia zara raha mitoetra trano zava-dehibe amiko angery neny fianarako e ka tsy aleo ve za ilofo aloha e azo nerana nge ny sakafo sy ny toromaso reveo e fa ny fianarana kosa tsy mantsikirizina dinim-bola mazoto jereo ihany ny fahasalamana anaka na dia izany aza eny e raha marahareo angenao ka tsy haveto ho fianarana ikirizanao eo e eny e ho teo ihany zany ry neny tena misy zavatra fenonyity zanako tia mihitsy ka tsy mba mpanao valoboraingina tahaka izany mihitsy izy fa iny rehefa notaniana misy antony manery azy ianao izao mihitsy ka tsy maintsy mbola ho fantatra nefa izany na hoelona na hoaingana zay ianao angano hitadiavan'iny e fotsiny anga zay aminao ry tiava ka mbola maikamaika ange zay e maka ho aizandray ianao e andeha hianatra fa maika ho azy ianao ry neny e dia amfiry ianao no tavaverina ahafahako miomana ohatry ny isan'andro ihany ka somary alinalina fa amfiry mariny nareo miravy amdimy e dia mbola misy fiarah-mianatra samy mpianatra taonay aorinan'izay lasa vavy izany namana miara-mianatra aminao izany misy lahy dia misy vavy fa ahoana ry neny mba tiako fantatra e dia izay nareo miara-mianatra ny tranony sedera dia manaketra anao nareo amin'ny andro alina ve ny ray aman-dreniny zanana kosa ve ny mianatra ry neny ao an-tranony dia ho laviny a sa rehefa mba anjarako mampiatran'ireo namako dia raha rano ny antsiditra ato an-trano ireo namako tsy izany akory fa
zanako ianao ka mila mahafantatra izay rehetra ataonao ho any ivelany any ah hoe eny e aza manana iny fa zanaka nikatsika ny soa azy ny aty azoko tsindry manjeto indray fa nandaiga indray ianao a nandaiga tamin'izy tamindreninao tsy maintsy manao an'izany ary voara mba ampitomy eritreriny dia inona indray zao nlainga nataonao ny ilana tany aminareo tany ny fianarana ihany ka tsy be adikatina loatra ny rehefa ny fianarana an'izay no ialako ohatrano maninona nefa raha tsorina marina hoe makaty amiko ianao e tsy mbola fotoanirazany zany amin'iny zao ry voara rovina ny fotoany rehefa vita ny fianarako a ee sao dia mba misy tetika pitaka kobokoboninao ary any ka za fotsiny nataonao amponga miantony tsy misy an'izany fa aza be aiaky ianao a ka mahalasa saina ihany mantsy ty ianao tsy mety mitondra any amin'reninao ty mihitsy sa tamba ny vohatra dia mahamenatra anao no mampiseho ahy amin'reninao aza be tombatombany ratsy io kiry voara tsarovy ange fa raha mitady ho trondro malama ianao a dia mba menarana fetsy koa ianao izany dia tena amosaviny eritreritra ao mihitsy e ny ayatsy namany ka aleo atao imaso hoe manelingelina ny eritreritra tsy mbola nanafinjavatra taminao akia makaza be fanahy oatra izany tsy misy afa-tsy ny fahavitany fianarako ihany masaka ny tsaiko ka mety tsy izy atsika fijery kanefa efa nafanao dina amin'ny tsy maintsy atosana fianarako sika dina tsy onitrihan'olombelona ny atsika ka azo ivadiany ndray kosa ary voara andray zany fisainanao maninona anao ny fisainako tsy vavolombelona ny dina ny fanaovantsika nga ny fahadiovampo ny volanana ny fifaneketsika tsaro fa ny fifanarahana miafina ny tena loatry ny fo tsisy vitaka mihitsy fa ny fifanekeny maso ny vavolombelona kosa to misy antery ankolaka ihany ka to mitosaky ny fo iantefan'ny fiatsaram-belatsy mahay mandahatra loatra ianao ka izany angamba ny nahavoafatotra tsy ny fiveranao izay fahaizako mandahatra ny inona voara fa ninona fa enao ny fitepin'ny fonao malona ny fitiavantsika dia hibaribary aminao ny tena marina efa nyanoko ny rany foko fa mitady ivalana izy arakaraka ny korosan'ny fotoany ka inona no mahatonga an'izany nefa toy ny zavatra rehetra ihany tsy ampy fanavozana tsy ampy fikarakarana matetika ka mitady olosy arafesina rehefa mitady hivalana ny irany fonao dia mpanjeo ny eritreritra ny sarotsika ny fanaodiana tamin'ny mangingina ho tsapany evatrany fa ny loatry ny fo mangananganana tsy misy longo mitotobozaka no hibaribary any lohanao nataoko metimety ny sakafontsika mianaka fa hitako fa tena reraka mihitsy ianao a reraky ny finarana mihitsy ary neny ao ary atao fa tsara nahandro ny trondro e sady izay mafana tsara mihitsy koa io ny ronono to tsy ahatelo anyinona zany ry neny fa nahoana anaka marary anga ianao tsy marary fa mbola mavesabesatra zany rohako zaniko ka andeha ary aloha mandro mandretsy ampandrimy hoatray saika adiniko fa misy taratasy avy tamin'ny jokonao tonga inge ao e inona no mazendrantsika io e io jereo dia vakio e ao ary neny hoe aleo tokoa jereny izy ty hoe mbola oely rantsoko zany vo iverina tanindrazana raha azoko tsara zany azavavao zany ve azo ilozana kely akory dia zany mihitsy ny tena mampalahelo anaka anylokaloka iverina izy fo ny ala teto nefa to miezaka mamikitra ny ampitan-dranomasina any ry zokonaoko raha ny kosa veriny neny no mampety ny fiainany tsy aleo izy hijanona any aloha mbola ho avy any ny fotoana tsy maintsy iverena eto amintsika rovina nefa izany aoriana ny fahafatesako angamba aiza kosa ny dio izany ry neny a mbola manao zy elamina amin'ny fiainany fotsiny izy any rehefa vita izany dia inoko fa tsy maintsy ahatsiaro hitotodo eto am'tanindrazana eny ranjoky
Zany ko anganaka no mampanahy aminao fa tsy afeniko e. hoe azy fa tsy mpianarana ho any ampitany ianao a dia letika any ho faty rehereto a marina raha ohatr' izany a. aza lefa amin'izany ny eritreritry neny kosa e ilokalokako eto fa raha lasa somantsara any ampitan-dranomasina a dia tsy maintsy miverina vata ny voavita ny fianarako any. esy toy izany any angeny nataonjokonao fa iny samy hafa izay rolary neny a nakareta-po aza ka mirena amin'izay azy sady ianao ampandrina eo e avy misakafo fa angatsika reto sakafo efa mbanomaniko anao reto. eny e aniritra ny sakafo ana dia tsy mbola tihina anazy fa maninona mihitsy ianao tiritiava tsy manina ary neny fa aza be eritreritra ka ataovy ara ny sakafo mba hampodiainanao e. izaka inana tokoa zany be lotrako ny izany sakafo nataon'iny zany aleo betsaka zanarana-po anaka fa tsy tsara miafiafy dia kely any no laniko amin'reto kosa aloha e voara tovavy tsotra tsy mba mpanafina ny ao am-pony ndry ary inona koa ty mahavariana anao fa tsy ny sakafo no aniny ka tsy variana fa misy zavatra nalehan'ny eritretro kely fotsiny inona izany mbola betsaka ho any tatitra tsy maintsy atao no an'le voyage d'étude nataonay iny dia inona raha mba azoko anampinanao ny amin'izany tsy misy rineny a tsisy tsy minaikitro kosa ary tiava fa hoana kosa e minahena fotsiny ianao fa tsisy izay taonao afriny izay tsy misy miafina aminao ngery voara ny momba ny fianarako e aleo ato tosainy izany dia nihevitra izay tokony atao rehetra isika sy fampanantenana pokatiny ianao tsarovy fa raha tsy nisy an'ireo ray aman-drenika ianao tamin'ireny voyage d'étude nataonao reny tsy nahavita ninina mihitsy izy ireo no nitarika sy nanoro lalàna anao betsaka marina tsy soravina izay voalazanao zay ry voary ireo ray aman-drenao tokoa no mpitahiry ny lovatsofina rehetra amin'ity vory-reonenanareo ity tena nanampibetsaka mihitsy izy ireo kanefa ve dia osandaiko amin'izany ny ho toy ny fitiavantsika rehefa tsy handeha amin'ny fitiavana ianao dia aleo ny fanasoavana ny zavatra vita ny fampitakina mahatsapa nga ianao fa tsy misy fitiavana ny fiarantsika hatramin'izay misy tokoa saingy ny fitiavana ne ny lapirofo e dia ny fanambadiana ra-pombandrazana ka rehefa tsy totosantsika izany dia aleo andeha mitakalo-patsa vidim-pinanana aza atao an'izany kosa ry voara mandrasa fa tsy toy inona koa renge dia andrakotra ny vitanantsika ny fahasambarany esy asambarana nofinofy angaka andrasana fa tsy tanao mihitsy ve ty filofosako amin'ny fianaran'andro manaliny ity ry voara tsy misy hafeniko anao nge ny zavatra rehetra ataoko e ambava ny toky fa ny atao ihany no manamarina azy efa nisy toko vitaka nirasaiko taminao nga ry voara hatramin'izay nahoana no tsy miteny izao ihany no oaka ataonao an-tsaina mandrakariva ary tiava hoe mpivadibadika toy ny andro ririnina ny zanak'olombelona ka sarotramiko ny fampanantenana sadasada noho izany raha tsy hainao ny manarina ny voninahitro sy ny asan'ny fianakaviako dia maso solomaso nify solonify tsy napoziko alaza zavatra tozany amiko ianao ry voara tsy body fotsy akory tiava ka rehefa mangatsika ianao voatsaroana efa nahafoy zavatra maro za sy ny fianakaviako ary ankehitriny aza dia mipotrapotra ny ambavany olona sasany eto an-tanàna fa mpivarojanaka olony ray aman-dreniko zany zava-bitika ve zany aminao tsy bitika kosa zany fa iankina ny fiainam-pianakaviana manontolo ka maninona ary ny tsomoroso amin'ny fomba tsy zazy ianao ry voara ka amberimbelana teny tokana fa tokana amiko ny voninahitro sy ny asan'ny fianakaviana ka raha potika sy raraka izany dia efa fambaraka tsy roa aman-tany tsy heverinao ve zany vony atandron'izany na roviana na roviana kery voara roviana afaka folo taona tsy amaranao an'izany tsony ahy aleo no avy no itiny dia raha mahita eo zany zaniko tonga ava malaka letsy alary ampitso mifandimby
mofomaminao. Fa fetin'izy androandro neny? Fetinao ka? Fetiko ahoana? Nitsingeritona anaty rako aza mbola afaka 3 volana vao tongako. Ka mofomamy ho anao io e. Namboariny neny izy zany sa nividiana? Zanga mahay manamboatra mofomamy sady tsy mpividy andreny koa nge zay e. De taiza azy zany mofomamy io e? Fihinana io e. Aza mba mpanaovina kamatatra ary nefa lazao zay marina. Iza ndray ve ny tokony lasa marina aminao e? De mofomamy tsotsofoka avy any an-danitra zany izy io. Naterin'ny olo tianao tery io e. Olo tiako izy? Aza mpanaovina kamatatra ary tiava lazao zay marina. Zandra ve ny tokony lazany marina aminao ro neny a? De mofomamy mitebona avy any ambanin'ny tany zany io koa. Tsy fantatra mihitsy zay olona mety nanatitra ny mofomamy io marina. Mendrika nefa. Sady tena mendrika tahaka ny anarany aloha ilay zanak'olona e. De ino no tsangatsy manorana ny tantarainy taminao teo neny? Petsaka. Mahafinaritra azy hono ianao fa tena minofo fatratra amin'ny fianarana. Nga misy idirana zany na mahasotra na malaina? Olona mahatsara anao very tiava dia avonavonanao toy izany a. Adalàna ny azy ry neny a. Adalàna ahoana re anako? Mo tsy fahendrena zao fetsiny aminao zao. Reny natao hoe tovavy manangy lehilahy ry neny a. Aizaka efa tsy loatra aminy tena mbola sisika ihany izy. Maniry-kiry. Aza ataonao toy izany kosa ny zanak'olona ry tiava. Dia ny tsara ihany sao dia ireny no anjara. Mahafatifaty ihany koa ange mendrika e. Dia eo tamin'ny sizy mofomaminy io e. Tsy mila an'io e. Aza manao izany ianao ry tiava. Indraindray ange ny zavatra tsy tianao ihany no mahasarika anao any ariana any. Efa olona tsy neveriny dia mbola izana ifanojo aminy ihany a. Ko raha tsinonako. Ka tsy ianao aloha no safidy ifanojo aminy fa ny lahatr'Andriamanitra. Efa matimaty amin'ny mendrika mihitsy neny ka dia tsy ady hevitra amin'ny intsony ahy. Tsy fandresy lahatra aminao ihany koa fa io no mofomamy anjaranao ny sairanany io ary naterin'ny teto a. Tsy nanan'io aho ary neny a. Raiso ihany ndrena dia fakasitrahana azy ny sahirana nanaty ny teto azy. Neny no sarinany tamin'io fangazy zay? Ka dia neny zany no tokony ankasitraka azy hinana ny mofo. Dia izay anaovanao an'io ary fa 14 mihitsy izy teto izay a. Na 1 na 10 na 10,4 izy tsy raharahako zany. Io reny ianao dia izay anaovanao azy eo e. Avelao asisy eo. Soma tsara ihany voarany ny tatitra momba le voyage titotry nataoko. Ireo samy fomba amin'izay zany tsika e. Mba manao dingana iray aloha ialana amin'ny vavampiaramoniny. Tsy tia verimberina amin'izany fa rehefa manao dia atondray mandeha ny fombafomba rehetra. Aleo mary ny fahavitany fianarako hatramin'ny faranky. Mandritra ny afrina indray koa zany niretana ny vavambahoaka eto. Vavambahoaka? Afaka mitinga izy miteny rehetra e. Izay manambava afaka miresaka daholo. Saingy tsy ny rehetra no mahalala ny antsipiri. Si, ka sao dia ampanantenanao an'Ambatobevoka eto a. Tsy mbola izy vato ny fanolotra fitiavana nampisy izany Ambatobevoka izany ny mivoara. Mananana ihany no afaka mifanolotra fitiavana. Tongatsika izany, ary tsy misy vitaka mihitsy. Sady aza malaky manao ambany masotsita ny dingana efa vita kosa. Inona ny dingana vita teo? Ny fahavitany tatitra momba ny voyage titotako. Tsy efa dingana iray vita nga zany araka ny fahitanao azy. Toma vitsinga sisa dia irosan'ny fandrinao sika. Tany firy atsarambela tsy indray zany no menao ahononako. Aza mefitra toy izany kiry voara. Mba manana ny fandahara-piainako ary efa andamoka ihany ny atodina kotrika. Tadidio fa ny mampandamoka ny atodina dia tsy fahandrasana ny andro tokony avoy azy. Eo ihany koa ny fikitikitiana ny zavatra rehefa matipaika amin'ny fanakotrana ny atody. Miareta-kely ho hafa ianao kosa. Ka mampitombontondro molotra ny fiandrasana kely ataonao e. Nataon'Andriamanitra hanome endrika tsara ny olombelona ny molony. Fa tsy natao ampiasaina amin'ny zavatra hafa kory. Isan'ny asa molotra ihany koa anie zany e. Mba tsy hanavitoana izay tokony ho tondron'ny tanana. Fa ny tsara indrindra dia maneho fihetsika ankasitrahan'ny mpiaramonina. Tsy mandany zany angiakiry voary. Tadidio fa tsy natao hitokamonana ny olombelona. Natao ifameno sy ara-miaina. Natao ifandrindra ny mpiray tanàna
sotoavina tokana iombonan'izy rehetra no mampirindra amin'ny fiarahamonina. Ny ivelan'izay sotoavina tokan'izay dia adalàna ka mila fiheverana amin'ny fitsaboana azy. Ka eo andalam-pitsaboana antsika izao e, ka mareta fa anana ny soky a. Aritra firiana ary tia fiaretany. Tsy manotoa fa raha sitrapon'Andriamanitra dia roa taona sisa dia roso amin'ny fomba rehetra sika. Mety hanova zavatra maro ane izay roa taona izay e. Tsy ny fotoana manova zavatra fa manana ny ainy e. Ka hovainao ny tahaka ny ahoana ary moa izany ty endriky ny fitiavantsika ty. Tsy mbola fantatro. Manomboka manao fonofony resaka ianao izany voara. Ka sao dia nameriko le fitepon'ny fomba dio mangarangarana azy zany. Tsy mbola ny volan'izay tsy sitraky ny foko akaza terenanao an'izany. Vita ihany ne mitatitra momba le voyage de tutako a. Dia arabaina ianao izany sombonaiko. Songava amin'ny ambony indrindra hitahanao hatrany any Andriamanitra. Misaotra betsaka ary neny a. Mamaky izao dia ny fikarakarana fangatana vatsim-pianarana andehanako any ampitan-dranomasina. Dia vatsim-pianarana momba ninona ho ny tonga tanao e? Momba ty fianarana ataoko ty ihany ka. Maninona izao raha hitatoerana ihany ianao manohy azy io? Azo atao nge izany e? Tsy tokony handeha any an-tany lavitra any mihitsy ianao ry tiava. Dia raha malala ngerinina ny zava-misy tao amintsika e. Raha vao tsy manana diplôma kely avy any ampitan-dranomasina ianao dia tsy misy ny raharaha mihitsy eto. Raha eto izao ianao a, afaka manohana anao amin'ny fiainana tsara. Marina nge izany ry neny e. Ary tsy mandany izany mihitsy a. Saingy raha mbola matanjaka dia raha mijanona eto atoerana ianao nefa dia izao tsy fofotra sady tsy velivy, tsy voadinitra, tsy ho sahirana loatra. Ho tsotsotra ny fiainanao eto anilaiko eto afaka manampy anao tsara ane za e. Atao ohatry ny zana-borokely kosa ary neny a. Ohatrany mbola marefo ahafahako manohitona ny fianarana vitako. Tsy izay mba fahavitsihako sy nerimpoko. Raha lasany ange ianao ry tiava dia izao e. Anao taka anjokonao koa ianao dia taratasy hoe sisa ny fandraisana ary tiavana. Irereto ary tiava. Iza ny karakara mety tsy fahasalamako eto. Iza no atsoitsoko amin'ny fotoam-pahosako eto. Tsy saininao mihitsy izany rehetra izany a. Toa raha neny alahelo nge izany fikirizako izany. Tsy ny fikirizanao no mampalahelo aho fa somatsara ena nge ary neny dia tsy maintsy miresaka mirandroso amin'izay tokony eo atao izay. Dia tsy ho rery za mihitsy neny. Ny zokinao ve? Tsy mahavita mitsidika andray mandeha isa-taona akory. Aza mametraka elo amin'izany ankatoy izany kosa neny. Efa taona maro ange izay nalasana andrainareo e. Ianareo zanako no mba solo ny firesahako sy famborahako ny atao-poko. Areo dia toy ny momba mamindra irery amorom-patana ihany a. Efa lasa lavitra mihitsy nge izany fisainan'iny izany e. Nga efa misy ny laza tamin'iny fa ataoko fataotsin-drazany neny. Asako tsy maintsy mivery eto tany-drazany eto aminao eto a. Dia aritra firiana ary nefa izany e. Roa taona ihany raha ela indrindra. Fa mety hanova zavatra maro izany roa taona izany a. Tsy ny fotoana ho any manova zavatra ary neny fa ny manana ihany a. Ka hovaininy tahaka ny ahoana ary ny zava-misy. Amonjy indreny toeram-pitasana zokilo ireny ary efa tsy raharahinareo. Ndray kosa ary neny. Mihevitra ny ao tena tsy misy mihitsy nge izany ianao raha izany teninao izany. Koa dia anao inona rery atao trano ato ary ahy e. Zazy ty mbola tsy fantatra na ho lasa na tsy ho lasa dia efa izany sady ny fisafisain'iny amiko. Raha misy izany dia hitanao ianao no mipetraka e. Handiko ivelomanao ny vatsim-pianarako. Mahavelandra aman-dreniko e. Tsy mindrandrana izany a. Ianao no tiako eto anilako eto. Ianao no ilaiko. Handehaka vato fototra hanorenantsika no avintsika ingy ary voary. Aza manahy ianao e. Efa misy ny fototra fa aza maka lavitra intsony ianao e. Fototra ivavaram-pitso. Ny fiaraha-miotra ny fiainana nga ho rava amin'ny fotoana mifandimby. Ilana fahaizana mampahalalana ny fiohirana amin'ny fiainana fa tsy vita tsetsetra fotsiny ry voara. Fifandronana fotsiny koa tsy mahavita inona. Raha izany mantsy dia
tsy nisy olona mahandro teto ambonin'ny tany. Mikatsaka reny izany ianao? Fandriana voajanazy zany ka ilofosiny zanak'olombelona rehetra. Ampivelomantsika amin'ny fananany dada sy neny eto an-tanàna eto. Tsy antehatra amin'ny asa sara ny hafa kosa ary voara. Ka viteny fotsiny inge hoe andry dada sy neny, fa isan'ny empatanana be tamin'ireny ary ny dada sy ny reny izay zanany. Ka izay anahako dia anao. Fa raha tantanina amin'ny fahajana noratovina avy any ampitan-dranomasina zany dia iotra lavitra izay anao ny antsika. Dia ho ampoka harentsika, ho ampoka fitiavana, ho ampoka asambarana. Izy tsara noho izany indray very voara. Tsy any alavitra any ny rena ary tiava. Matona orina onina amin'ny toerana iray ny olona dia eo ny avelona azy, eo ny fiariny, eo ny areny. Fa asakasaka izay te angetsana dia akaty sy akaroa any. Zay ny fahavozantsika lazaina ho tany andalam-pandrosoany tony marina. Ahoana? Rehefa tanteraka ny firanara-batana ka mena tsy misy manao tony eo anivon'izany dia miolona io. Finona indray tady nefa raha mba mizaka maka teknika anodinana ny vokatry ny tany dia vomaika hitombo avo sasara nge tombontso azo. Dia teneniko anao koa fa izany ny adalan'ny olombelona. Hoe? Tsy mahay miolona fa fatra-pikatsaka rena loatra. Ka rehefa tototry ny arena dia tsy hitantsony izay anaovana azy. Any ka mamo fady sy manao tao foana. Tsy ratsy ny fiketsahana rena ary voara. Fa ny fisainana amin'ny tantana ny arena no tokony ampomba-pahindrena mandrakariva. Dia irona betsaka any amin'ny fanaovan-tsoa ny mpialabelona ny arena amin'izay fotoana izay. Fa tsy hivarina manontolo any amin'ny filan-drasy samihafa. Dia mahafeny arena amin'ny fanaovan-tsoa izany ianao io? Haiko izany no matoa mikatsaka sy ny ambonimbony kokoa hatrany. Ka efa azo antoka tokoa nga moa fa hoe tsy maintsy andeha any ampitan-dranomasina ty ianao ty. Na tsy ho azo antoka aza tsy maintsy ametraha-pinoana ny zavatra atao rehetra. Ka inona izao ny antony tsy ametrahanao finoana amin'ny fiarahantsika amin'ny faharimbona eto? Fandara-pena moa efa ny arahantsika nametraka kosa nge izany ry voary ny amitako ny fianarako. Dia engane izany ianao tsy azo vatsym-pianarana any ampitana. Hoay kosa fa manana kosa ianao no ratsy toy izany. Ny saina mandray an'izany ihany no maharatsy na mahatsara azy. Ratsy kosa ny fandraisako an'izany. Satria ianao te hisita-ka. Loatry ny foko anie izany ka tsy haiko boniny. Ohatray, efa mivaly maraina izao. Fa mandinona ary tiava mbola tsy mifoy ihany. Tsy fanaony mihitsy anefa ny tahaka izao. Sao dia mba marary koa sara. Aleo hoteriko hoe. Oritiava, angatsy andeha hianatra ianao io. Efa mivaly maraina ange izao e. Na aleo koa tsy izy atoriana ka. Efa mivaly maraina ho azy izao. Ka anao any folo aza moa maninony. Andray, tsy andeha hianatra izany ianao? Tsy mahavita mianatra izany tsony aho e. Fa maninona ianao Oritiava? Tsy mahavita mianatra tsony aho Lazao izay marina fa maizina amiko izao fihetsika eo izao e. Nandaitra ny izy nareo ronony a. Ozoko ahoana Oritiava? Sao ny olona tsy isan'ny voarohantina andeha an'irany ampitan-dranomasina kosa. Efa nivaly angala efa angatahana? Tsy isan'ny mandeha e. Ary aza sosotsotra tahaka an'io ianao fa izay ny lahatra matoa ianao tsy lasy. Miozo ny neny any na tonga an'izao finina indray no. Aoka tsy teny izany kosa ny vavanao Oritiava. Ny zanako ve dia ho vatrako zonona? Ka nahoana ary no tsy isan'ny nahazo vatsom-pianarana any ampitan-dranomasina e. Eto izany no mahasoa anao fa tsy any ampitan-dranomasina e. Inona fa tonga mifaniriany neny zaoko. Mereny ianao dia aoka izay ny atezerany. Raisam-pifaliana trano ny zavadrehetra tonga amin'ny tena. Tsy arina ka. Izany ny fahendreny e. Tsy arina izany e. Aleo ato reto mandritra ny andro. Dia tsy sakafo maraina koa izany. Tsy mahazo tia ny gaso koa fa nareo ronony a. Tsy arina eto aho a. Amboarina ny saina anaka fa tsy mety mihitsy ange izao ataonao izao e. Ka tsy efinareo koa ve nanamboatra ny zavatra tandritra tany ambadika tany. Lasa tsy isan'izay mandeha any ampitan-dranomasina fotsiny ny olona. Tsy misy an'izany Oritiava.
tsy mahafantatra ninina mikasika an'izany ka inona no azoko lazainanao mikasika an'izany ary mahasorena mihitsy dia avelako eo izany ianao fandehetsena aloha aka fa zahirana aty valy aho fa hitoetra hiaraka amin'ny zanako ihany sahirana nefa ny saiko fa manameloka ny zanako inona ary izany no ataoko lasa ianao mandeha any fa inona koa ty lasa masika tampoka be ty lasa ho a lasa ianao mandeha any tsy mila anao tsony a fa inona kosa no antony 3 andro mamotika tsy re maty tsy re velona inona mbola hitonatonananao eto aminay eto tsy efa nisy na revirivanao tano any afaka manazava kosa velo inona mbola zavaina amin'izany tsy efa mazava izay 3 andro ny hiboanao tany ananina tany izay za fotsiny nampanantenanao tsy misy eto mitony aloha dia aoka anao mba ianao tsara eto indray ary tsy ilainge zao ry voara nivoaka misy drinazo vatsom-pianarana andeo any ampitan-dranomasina dia tsisy an'izany ha zany navesatra taniko no nafantatra izany ka nitsitaka kely mihitsy aloha tsy te eritretra ninonina mihitsy ahy afaka nivesatra dia zao dia taizany ianao taiza ianao nandritra ny 3 andro tany mahajangatany no nakanaka rivotra teny amoron-dranomasina rery rehefa tsareoko maivamaivana androako dia mitototo ny verina dia izao manatika anao zao indray iza niaraka taminao tamin'ny majangatany zasy ny lohako mavesatra fa naninona ny tsy ny antsonao masina amiko ny fiainana aminao ry voara masina amiko ny fanatiana aminao dia nanaso totoky ny atezerako ny fiainantsika dia nileoko aloha sitika tany amoron-dranomasina tany no maivamaivana ny saiko zay faly amin'izay ianao ka inona tokoa moa tokony atezitra fahalalako an'izany tokony ho faly ianao fa tsy lasa ny ampitan-dranomasina dia ianao koa tsy tokony ho sorena satria tsy laza tany ampitan-dranomasina tsy sorena intsony efa nifoka ny rivotra ny masina ka levina avokoa izay rehetra nanavesatra ny saiko tsara izany fa zao hoe andeha rehefa ingatsika ho hita maso amin'izay fitiavantsika efa nivangina taza-maso izany ry voara fa andeha abarobaro hitan'ny fianakaviana sy ny mpiaramonina mihitsy tiavo sambatra be eto anilanao toy ny voaloboka tsara voatra ianao ka manome haja ny lanonana nakia tsy nina akory ny lanonana fa nifoky ihany nifoky tsy nanombiana mantsina mpiandohana nandoatra ny ritsoko ny fitiavako anao diovy madio akiza fa efa maloto loatra ary tiako adidiny nandratra ny manasitrana kia ary adidiny nandoatra ny manadio diovoka amin'ny lalan'ny toko-pitiavana io masony dadasineny ianao izany mbola ao anefitra ny mory zareo amin'izao fotoana izao tsy miandry atoandro be nanahary rotsahana eny atsara zareo ay raha voavaky masoandro monja dia efa eny an-tanymbarina eny an-tanymbolena izy ay ka andrasako izany ny fivirana an' zareo fa ho dioviko fotsy mangatsakatsaka eo amin'ny ivon'ny fianakaviana anao raha avako dia ireo viana izany no mpahafantarinao amindrenao ny eto aloha no fitaitsika dia raha mpitso ihany sika dia makany amin'iny tena ny afata mihitsy ny tianao atao ry tsy ava tsy faniriako ny okamboty rindrina eny narasana ny datazange efa tsy fity ny ho ahy tena ndritry ny efatrandro avy e navelanao hiady saina rery teto noho ny vehivavy io aleo ary izy mianaka andeha raha mampifamaly anareo toy izao tsy mahazo mialoto ianao ry voara avy alao izy andeha any fa io no mandrebireby ny sainao tany aoko ianao tsy tsara ambony andro neny aloha avy aleo anazava dia ho fantatrao izy dia ho fantatro ihany koa ny antony efatrandro tsy nahitanao izy aloha no voara ary neny olitiako izy ary mikasa ny vady zahay eny aza takiatrotoy ianao ry neny fa izay ny marina ary ny momba ny tsy nahitanao
telo na efatrandro tio indray dia mpanankarevitra kely tamin'ny najangatany ahy nafetra tamin'ny piloatra mantsy ny nafantatra fa tsisy andreo nahazo vatsim-pianarana dia naleoko aloha niala ko nanenina tsy nilazanyizany ameloha afetratra niala hery koroneny dia tsy nalaza natamindrina tamin'iza ny nanamaivana ny ady-tsaiko no namaika ka lasa tsy niteniteny zay dia mba raha maty rery teto aho zany zao dia mba ahoana tsy misy maty amin'ny tsy andron'izany kosa roneny fa ianao nga mipandahatra tsy mpandahatra sangy fantatra fa tsy mampitondry izay tsy zakany olombelona izay zay no izy roneny izy no hovonatinao ary izy kosa ry voara no renitio niteraka dia faly mahafantatra anao atompoko ka matoa zay misito zao roneny dia tsy misy resaka somongamona ntsony atiny efa iroso nitsodrano sy noangatanay tampoko amiko izao ka vela ho alohaka saina kely sady tsy rotorotoana koa inge ny fanambadiana ilay nafandiniana lalina izany efa hery zay no nandinika izany fa tsy voazongeryneny ny mampafantatra ny fikasany amin'ny roray aman-dreny ny voandroany fara ny fifankatiavanay dia efa ela beto tady toy nefa fa tsy ray andro na mpitsy ihany ny atao fitiavana fa ny mandrakizay mihitsy fantatro izany neny ka mieritrereta tsara aloha vao miroso hoe mbola fotoana ny fieritrretana koa izao efa antonany no niraniary neny niketrika lombo zay ary efa masaka izy amin'izao fotoana izao dia mandroso ny naandro no horepofo ny sisa nataonay hay tsy saza intsony zay roneny efa tokony haly io tena sady efa mba saintsainy izay ho avina ihany koa izy zay roneny ny ariko ka dia nitsotranonao sisa mba andrasiny hery neny raha sitraka ao fa efa azo mpanafody tany ananina tany va ianareo ry tiava azo mpanafody ahoana roneny tovavy toy iny mba alaina vady fa manino ny voara zao vao jerena indray mitompo masomonja dia hita hoe tambany vohatra iny ve dia ataka-javatra akory fa inona ny tianay no takarina nefa tsy afaka isaina aminao ny fiainana iny tsy mbola nyresaka maritra taminy akory eny dia efa mitsaratsara azy toy izany dia mba inona izao ny fianarana nataony iny tsy naveta fianarana lavitra aloha izy saingy mampianatra azy betsaka ny fiainana ka nahatonga azy ho matotra sy marantsaina akoatr'izay dia tsy ho mpiaina tsy ho mpovoara mieritrereta mihitsy ianao fa tena tsy mendrika anao iny ka aleoko lavitra ilay tovavy nanatitra mofo mamo anao indray mandeha ery mendrika ve efa voaloto ny fahafetsifetsen'ny renivohitra sy ny fisainan'ny renivohitra indry neny ka soko avy ho fitaka eo fitaka akodomirana nge no haindreny dia ho fanina sinjena akady avy eo dia enonara nefa ny mba ataon'ry voaranao mamboly somipotry ny ray aman-dreny izy dia rotsaka isopotany inona mory neny maratsy an'izany raha tena andeha amin'izay tokoa mba ajereo ihany de nitovy amin'ny teny efa ny fampizahan-toetra maritro zay roneny ary samy natsapa ho mifameno sy mifandrina toetra afaka hiaraka hisetra ny fiainana raha izaho mihitsy aloha dia izao tsy mandrisika anao amin'ny tovaviny mihitsy tsy marisitry neny fa izay efa vonona raha mbola zakora nga niteraka anareo dia tsy mahazo manambady an'iny nareo ineny hoe mafantatra ny fiotanam-ponay tsy raharahako izany dia hevitry ny samy rery zany fa tsy tovizatsika kosa tsy mahazo manao dido tahaka izany ianao hoe tsy dido mihitsy izany reneny fa fitiavana no tsy voasotra fa ny fitiavana no lehibe indrindra fitiavana mitovy ny lehibe fa tsy ny fitiavana mandringa fa izy anoa no milaza mineny fa mandrindra ny fitiavana isy voary voajerena fotsiny ho anareo dia hita hoe tsy mifanetana tsy mifanetana amin'inona nefa amin'ny lafiny rehetra raikitra ao an-tsain'ny androatra ny tsangana ny mendrika ka ny fahatsoran'ny voaravy no tsy tazany neny ka tsy maintsy ety avelany aloha nijerena vao ny any anahy tany koa rehefa tsy maharesy lahatra ny ety avelany dia aloha miala meloha mba tsy hisy ny nenina inona nefa ny tsy maharesy lahatra neny amin'ny bika manendrika voary mafimafy ny asana ambany vohatra ny tanany ka mino aho fa mafimafy toy izany koa ny sainy dia anao indray no anariny iny tonga na ivelany fotsiny nenineny izany
mbola mazava aminao ihany ve nhevitra hoe inona mbola andehananao aty amiko aty aza intipohatra ny ianao ry voara efa reko hatramin'izay fifandrafesan'ny rafozam-bavy sy ny vinanto vavy fa tsy mbola nino a nabaribary ny reninao tamiko anefa ka tsy te hiditra ao anatin'ny elo e aleo mifarina hatreo ny amintsika teny diso tsy tandriny fo reny ry voara teny disy very tiava ty hamba voameona aminao a fa matoa reny mipotra dia tsy misainy ny ovinanto mihitsy dia ifonako aminao ary rery voara ny atsonina iny izy ny tokony ifona raha mahatsiaro disy fa tyanao sady inona tokoa moa ny tokony ifonany amiko e manana marina izy efa misy tovavy ny eritreretiny anoany matoto ireny ny ataony ahy mitsonianao anao dia aoka ianao mba hianao tsara e mingavanao raha sitraka ao entondray ary ty fiarovanao ny reninao e zao e toy ny tselatra ny feonao iny ka nanaitra ary rehefa taitra dia tsy misy mafivava sy fitsikintsony fa samy manosaka ny eo ampony rehefa lasa nefa nitselatra dia toy ny apakapaka samy afaka mandinika tsara avy eo ka miverina toy ny an'ny olon-drehetra ny fihetsem-po manontolo izay miafitra ny aparatoka ihany ange no miseho amin'ny fotoana tsy ampoziny e izay mitrika ny ampo ihany koa no mipotra amin'ny andro tsy fantatra ireny indrindra ny tena ilafian'ny eritreritra andro manalina ka alalana ny tena sain'ny olona dia aritraizana fahamarinan'ilay fitenenana hoe toko tapaka vilamy tongirana sy tsy mety arenina fanapahana amin'ny fitiavantsika ny fanarenana azaingana so dia efa mitsilopy ny afo-pitiavana ka zara azy misy toe-javatra an'liana an'izany ny vary tsy miaro amin'ny tsiparifary e ka aleo ny fitiavana tsy araka amin'ny fihetsaram-belaty mpamboly sy mpiasa bira koa io ka samy manana ny tanjokitodiny e fa mbola vonona iray tanjona amiko ve nefa no ivoary ka natiana aza moa ny iray tanjona tandra vatokoditra aminao any ny reninao e ka hijoro sakana trany amin'ny fanatrarana ny tanjona asa talata ny be amin'izany ka hotrany eniny eo dia aritraiza nefa ny dianao raha hotapahana tokoa ny fitiavantsika arery izany tsy voatery ho lazaiko anao fantatra fa mbola tambolona ao anatinao ny atezerany ka mila andro hitohina sy saintsena nalala ny tanety lava tokoa misy isainana fa ny teny sy fihetsika taky reny tsy ilaina dinihina lalina kory na izany aza mandinikely ihany aloha voara ony e aleo ankatadalana ahafahanao maka ambony maka ambany zay eritreritra mandeha koa any dia aza miverina tsony ha tena vokatry ny vona efa izany voara efa namboraka taminao izay tsy loatry ny foko angaza efa misivy maraina sadika izao fa maninona indray ary tiavany mbola tsy mifo ihany fa inona indray nahazo azo tany aleo mihitsy ho teriko ka tiava mifoaza amin'izay fa efa maraina be ange ny andro e efa misivy izao zao koa tsisy atoriana efa misivy ange izao ahy e ka na ho amin'ombe folo aza maninona nefa e andray dia tsy hanao ninino izany ka tsy hanao ninina mihitsy ahy fa maninona ianao ry tiava tsy mahavita ary niny a laha zao izay marina fa maizina amiko izao fihetsika izao e na andaitra indray ny teti-dratsy nareo niny teti-dratsy inona izany ry tiava tsotsoambavanareo fa ninona indray e ka vo mainka amaizina amiko ny tena ho ambarako olona mena amin'eny voalohany feo dia ataonareo ohatran'ireny ny fiteny anina naona fiteny tsy voahevitra iza nanaovako izany ary oviana fa moa dedala ve leny sa efa tratran'ireo torotazy koa e aza miolokoloka kosa ianao fa lazao mihitsy izay tianao ambary fa ivoara ary neny a ay ve izany teneniko izy hoe na moa dedala neny e na tratran'ireo torotazy tsy misy marina daholo nefa izany lazainao izany inona nefa ny tena marina ary neny izao no izy lasaka anaty totsoka ve sa raviravina tetina ihany ny fitiavanareo tsy efa voalazako tamin'iny teo ve fa efa fakahay hatramin'ila aho azy zay
ny mifakay ihany matsy no mahalala ny aty vilany ary ny aty vilany ihany no mety ampifanditra ka raha fitiavana ny sainina ho ditra no tariana hatrany atokantrano dia toy ny mpiandrondry ratsy sarotro tonga ny fahavaratra dia ho lena tonga ny oram-baratra dia ho kotsa tsy mahajoro intsony ka ho rava vetivety neny a firy taona moa azo reny teraka anao ka mahalala izany tsara ka raha fantatry neny tsara ny taonako dia tokony ho fantatry ny mazava koa fa efa matotra azo ny fahamatorana tsy etany-po ny fahamatorana tsy atosim-piniavana fa ny fahamatorana dia fijoroana na eniko idona na eniko iatra vatolampy mahasetra varatra ve ny fitiavanareo aina amambatana ary neny zay ny fitiavanay ka ny fitrandron'andriamanitra irery ihany no hanamontsamontsana azy malakanandratsy aho ka ty adikadiny miandrandra ny soa aho ka ty fandripandrika fandripandrika ipoiran'ny marina fa tsy fandrika tao andravana ay ko raha tsy mamitaka ny tenanao ianao anaka dia misodra ny fitiavanareo zany ka mandeova mahalasana sotra ry neny ho ambin'nyjazalahy sy eo aran-jazavavy tonga avy amin'ny ambony indrindra anaka sotra betsaka ry neny zazy zany no tenineny ka ahoana ny hevitra ry voara za nga moa tsy ary fanaka tsapatsapaina toy izany tsy misy ola avy hatrany dia mifampatoko kosonge raha vo miona voalohany misy hatrany ny fandropandrika madinidinika ipoiran'ny marina ka azo raisinao tsy fitiavana azy reny na fitsika na teny tsy tinao tamin'ny eny reny tsy tiako ny tsara resaka mbava nefa manozona poa reniko iny ka fantatro tsara ry voara ka zao ary atoka isa ianao ka andeha ary ataontsika fifaneken-dehibe izy ty hoe ento any amin'reninao ahitako ny fandraisany asy ny resaka ataony amiko tandremo nefa fa tsy isy intsony ny madilana hotetenina raha mipotra indray ny toejavatra sadasada eny raha tsy te hanan-dratsy izy za koa mba te hanana ny tsara raha mikatsaka amin'ny maharitra izy efa manana ny mandrakizay eno tsy tiako loko torotona amin'ny fihetsaram-belatsy ny tanjona madio efa notratrariko ka rovinary ianao no voniny nazao dia zao azy dia ndao ilay zany tatasineny fa tsy oely intsony zany zay dia hiatrano aty aminareo andao ilay zany tatasineny fa tsy oely intsony sika dia antsona hoe mpivady dia andaoko ilay zany tatasineny fa tsy oely intsony sika ireo dia hitaiza zavikely o no hoe zany tiava o raha mbola tsara kosa tontolo izao dia efa ary tany ho any ilay fitiavantsika zany raha mbola misy koa fofinaina avy amiko dia ianao mitokako eto an-tany tena mamiko mamiko indrindra ny angotonao ry voara voasary matoy manaretaeta no avy rehetra manomboko izao dia imbonantsika eny hatra ny ankoatra aza raha sitraka Gasty Tantaragas saika antsasa-dalana dia ampeniny Erik Ravalsoa ireo mpamelona ny tantara antrolivany voary verno nendy Erivalsoa no tiavo panatotosa Erivalsoa Gasty Tantaragas